tena leo arangatia neny hitatreo tsy fombiaza ity vaolana tena ilaitsika ity inona indray ny andrasana ny hoaviko manolotra anao ny vaovao faly manolotra ny arahabanao ny tokatrano indray amin'ny ity ariva ity ary manasanao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany isokatra amin'ny fifanankalozan-kevitra ny seni amin'ny fanatanterahana ny asany inona ambaran'ny filohan'ny seni vaovao dama Andrianarcedo Retaf Arsène ny filohan'ny seni vaovao sy ny teo aloha moa dia nanatanteraka ny fifamindrapahefana androany teny alarbi vola ravaho sy Tsirakotoarsan totosa androany sy ny fifamindrapahefana teo amin'ny filohan'ny voamiramailoatena misana ny fifidianana seni vaovao dama Andrianarcedo Retaf Arsène sy ny filoha teo aloha rakotomanana Iva Erniriny nambaran'ny filohan'ny seni vaovao na Brigitte Lanonana nitondsaina teny amin'ny foibe ny seni teny alarobidi fa voaray avokoa ireo antotan-kevitra nampitaina taminy arodiniana pitony na ahafahana mandray ny andraikitra sy ny adidy mifanandrify amin'ny fahefana izay ampianatanany nanamafy dama Andrianarcedo Retaf Arsène fa ireo mpikamana mandrafitra ny biro vaovao dia hanaja ny fianianana tena tsy misy réserve fa na izany na tsy izany dia tsy maintsy mba dinina kosa ny atotan-kevitra izay vao nanaovanay famindram-pahefana teo misy amin'ireny atotan-kevitra reny tonga dia natao sini avy hatrany arak'ilay niteneniko teo dia ao ny atotan-kevitra misahana ny firafitry ny seni sy ny olombelona mandrafitra an'izany dia koa moa ny atotan-kevitra mahakasika ny entimanana rehetra ireny dia efa vita sini fa atao ihany koa ny atotan-kevitra izay tsy natao sini teo fa dia niraisinay ampitiavana ka atotan-kevitra mahakasika ny tatitra amin'ny ankapobeny mahakasika ny fitantanana tato amin'ny seni teo aloha dia teo koa moa zany ny atotan-kevitra mahakasika ny fanasarana izay hoentina anasarana tany ny didy amandalana ny fichier électoral ny mahakasika ny fitantanana aravola fa indrindraindrindra ny mahakasika ny fanentanana ny olo-pirenena tsirairay mba andray anjara mavitrika amin'ny resaka fifidianana tsy tompo-tena moa zahay ianareo no ahita fa ny azonay tenenina dia ny alohany nandraisanay asa dia nanao fianianana izahay saripady tokoa amin'ny maha-olombelona fa indrindra amin'ny sotiavana malagasy zany hoe manao fianianana anatanteraka antsakany sy andavana ary ampahamendreny tsy hitanila na amin'iza na amin'iza eo ampanantanterahana ny asa ho anay dia tena saripady zany ary mavesatra ho anay misy avy ao amin'ny fitondrana ny azo ambara dia izao ny fanendrena ny mpikambana ao amin'ny seni dia didy amandalana no mametra an'ilay izy ao ny tendren'ny filoham-pirenena izay fahefana manokana ho azy zany ao ny atolotry ny anteny miaram-pirenena izay voalaza ny lalàna ihany koa zany ao ny avy amin'ny anteny miara no olona lalàna ihany koa no mametra an'izany ao ny fidiny avy amin'ny fisarana tampony lalàna ihany koa no mametra an'izany ao ny avy amin'ireo firaisa nombo pirenena dia ao ny avy amin'ny fisarana avo momba ny lalam-panorenana ao ny atao hoe avy amin'ny olafitry ny mpanao gazety dia ao ny avy amin'ny olafitry ny mpisolo vava zany hoe tompoko dia tena mpanatretena no itenenanay fa voahaza antsakany sy andavana ny ireo fanendrenareo nandritra ny lahateny sy ny araba sy ny rasoa ireo mpikamana ao amin'ny biro maritra vaovao ny filohan'ny seni teo aloha nisaotra ny mpiara-miombonantoka rehetra tsy ankanavaka nandritra izay enitaona ny asany sy ny mpikamana ao amin'ny biro maritra no tarihany ihany koa ny tenany naneo hevitra mikasika ny firafitry ny seni amin'izao fotoana izao Itabera Randriamanantsoa ho an'ity mpanao politika ity dia tsy mahaleo tena ny seni amin'izao fotoana izao andeha arahintsika ny faneho-kevitra eo amin'ny sarin'ny vola ravoavy sy Tsirakotoarsan
tsy mahaleo tena ny seni misy amin'izao fotoan'izao ary tsy hitondra makany amin'ny fitoniana politika ho Itaberarandriamanantsoa avy amin'ny RMDM mambarany filompanorona ny antokokitana fa ilaina ny famerenana fandiniana andrafitry ny seni sy ny fitsarana avy momba lalam-panorenana izay manana andraikitra goavana amin'ny fanomanana ny fifidianana mitaky ny sy ny fanavozana tanteraka ny lisym-pifidianana ihany koa ny mpanohitra ao anatin'ny RMDM araka nambara ny Itaberarandriamanantsoa. Tsy maintsy mila fandiniana miadevitra ny composition de seni mba sapisy rotaka amin'ny fifidianana ary sy ny seni ihany fa ny ACC koa zany ravana zany ny seni dia asina adevitra ahoana ny composition io nisy moa fanenjena ny seni dia hitasika teo fa tsy indépendant misy zany io seni amin'izao fotoana zao sisy indépendance ny seni misy fa any findram-pazakana daholo io seni io karaha izay no mitranga dia aza mieritreritra misy fa isy fifidianana ilamina amin'ny 2023 fa orotaka zany sisy lanaika hoe asan'io seni io amin'izao endriny zao ny mahamaika moa zany reo satria rehefa niala teo ny président seni dia naveriny hoe fa tsy maintsy isy refonde totale io liste électorale io izy ary nanahirana anay tao amin'ny seni teo aloha no io liste électorale io tokony io zany ny moasokonjareo anao miaingava ny fokotany ny tena liste électorale mba tsy isy ny doublon. Mikasika ny raharaha Apollo 21 indray isan'laza Itaberarandriamanantsoa fa ilaina ny tokony hampahafantarana ny vahoaka ny tena vizotry ny fitsarana ary tokony misy tatitra ataony ao anivon'ny fitsarana. Io sy lasa Apollo 21 fa Apollo 20 indray izy satria i monseigneur zany nisy olo taminazy raha tena izy aloha raha resaka coup d'état ohatran'io dia tokony mandeha télé na télé privé io na télé Malagasy mba eniny vahoaka ny momba azy fa sy nikonokonoina ohatran'io zany za sy mihina fa olo agnano coup d'état zany basimborona ohatran'io nindesy fa misy maro zavatra mba eny-tegna aminazy io zay sy tokony ho fantatry vahoaka zao zao sisy mahafantatry vahoaka nefa filoham-pirenena zay fidiny novonina sy mahafantatra zavatra agnakety na zavatra ihany tokony alefa radio zany izy io télévision dia eo olo mieno za izay ny fandehany izy io fa izao dia konokonoinao zany izy io ka za dia valifaty politique zany faragna azy io zany reto mangelingelina anahy mpitondra satria raha jerena dia olo araka tenin'ny sareraka igny na araka tenin'ny Paul Maillot dia olo ao amin'ny fitondrana ihany ny konokonona anao an'io coup d'état zay raha teny zay filazana fa iasy dia zay filazana azy fa zavatra fitakina andaminy ny ao andapa ny tena tadavin'izareo ka eto dia miangavo zany mba ho résumé amin'ny vahoaka sy hoe la izao daholo ny zava-nisy teo ary ny mpisara tao zany mba tokony ilaza izao ny fandehany tao. Araka izany dia manano mety hivoahana didim-pitsarana miendrika valifaty politika amin'ny raharaha Apollo 21 Itaberarandriamanantsoa ary nanao antso ny tokony hanaovana dinika ho an'ny fampihavana-pirenena. Niditra tamin'ny andro fahaefatra ny fitsarana ny raharaha Apollo 21 androany dia ny mpanakanto sareraka no anisan'ny noenona teny amin'ny efitra fahaefatra ny lapan'ny fitsarana nosy andeha araha itsika ny tady vaovao volaravoavy sy Tsirakotoarsa. Ivan Razanakolona nafantatra amin'ny anarana maha-mpanakanto azy sareraka no niatrika ny fitsarana tamin'ity andro fahaefatra ny fitsarana ny raharaha Apollo 21 fikasana mony ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ity no laviny sareraka tanteraka ny fiampangana azy ho Prince-Kombakomba ary tamin'ny Paul Rafanoara natao anatin'ny raharaha Apollo 21 izay fikonokononana amony ny filoham-pirenena rehefa nao dodiny fitsarana mikasika ny resaka ny fanaovany tamin'ny Paul Rafanoara ny sareraka andeha nilaza fa tsy niresaka momba ny raharaha Apollo 21 mihitsy izy ireo na mafisina teo alohan'ny fitsarana fa tsy nanana eritreritra nongam-panjakana na amony ny filozany mihitsy ny tenany marina fa sareraka dia anisan'ireo mpiaradia amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nanomboka tamin'ny taona 2024 efa CST tamin'ny tetezamita mbola mitoy-antrano moa ny fitsarana ireo olona 20 tafiditra amin'ny raharaha Apollo 21. Ankalazaina androany ny andro iraisam-pirenena ho amin'ny ady amin'ny kolikoly. Anisan'ireo firenena izay manao lahara-pahamehana amin'ny ady amin'ny kolikoly isika eto Madagasikara ka nisy ny hafatra izay nataony tale Général Brahim Malotena misana ny ady amin'ny kolikoly na ny Bianco.
zonao ary fanamboanao ny mandany fahalovana izany lohahevitra izany no entin'ny firenena mikama manankalazana ny andro iraisam-pirenena etsiny amin'ny kolikoly androany mifanindran-dalana amin'ny paikady pirenena malagasy izany lohahevitra izany izay mifototra indrindra amin'ny fandavana ny kolikoly amin'ny endriny rehetra araka ny fanambarana izay nataony télé générale ny Bianco. Misy rona dia misarika antsika anakatona ny irika rehetra mba tsy hampanjary ny kolikoly eo amin'ny sehatrasa isan'ny tokony. Fa singanana manokana amin'izany ny fisakanana amin'ny fomba rehetra ny kitrano an-trano sy ny kely tsy mba mamindro eo amin'ny fidirana ho mpiasam-panjakana. Tahaka izay ihany koa ny fampiasana ny haikajy mirindra eo amin'ny fikirakirana ny asa fanompoam-bahoaka. Tsy latsa-danja amin'izany ny fametrahana fepetra miantoka ny mangarahara eo amin'ny fitantanana ny seha-piariana ara-toekarena tsy miankina. Tsy ho lavirary anefa ny fanatanterahana ny ady amin'ny kolikoly raha tsy ampiarina sy tsy misy tomika ny lalàna ho an'ireo izay mini miopefy. Miantso ny olom-pirenena ny télé générale ny Bianco mba hanao fanamby ao anatin'izao ady amin'ny kolikoly izao. Ataontsika fanamby manomboka izao ireto fepetra ireto. Voalohany, ny fambolena toe-tsaina mandakolikoly mba tsy ho tanjona ny famonjana. Faharoa, ny fitakiana ny famerenana amin'ny fanjakana ny arena azo avy amin'ny kolikoly mba ho tombotsoa ny be sy ny maro. Nandroso paikady ny télé générale ny Bianco entina ambianty amin'ny kolikoly dia ny fanatratrarana ambodiompo mba hananana profo mivangana sy tsy azo itovirana manoloana ny fitsarana ankoatra ny sazy mazatra ny fitakiana ampiarana ny famaizana manala ny zoma olom-pirenena arak'izay voalaza ao amin'ny fehezan-dalàna famaizana. Nisehoana lozam-pifamoivoizana naratrana olona teny Andranomena ao Malialina. Trateaky ny zandary ireo tovolahy saika hivarotra tovovavy kely vao 12 taona tao Antsirabe. Andeha ho arahintsika ireo vaovao tapatapany. Fiara iray no potika tanteraka ary naratra ireo olona tao anatiny vokatry ny lozam-pifamoivoizana izay nitranga ao Malialina teny Andranomena. Araka nambaran-drona Anatrimaso dia tsy nazaka ny songonana moto ilay mpamily ny fiara ka dia nirifatra nandeha mafy be. Voadona kely ihany ilay moto saingy tsy naninona ilay mpitondra azy fa ilay fiara kosa niderape dia tsy nahatana ny familiana ary dia nidona tamin'ny poto. Tovovavy iray 12 taona izay nangalarina tany Rivomamo no saika nivarotana tao Antsirabe. Enety sy rotam-prisariary no nivarotana azy. Tratra ny zandary tovolahy nikasa ny varotra azy. Laza moa ilay tovovavy fa voafitaka satria asa an-trano any Antananarivo no nifanarahana akanjo dia nentin'izy ireo tany Antsirabe. Olona 8 no nahitatra ponjavonjomaika ao Menabe no nifanimbana sy fandropahana ny ala tsy ara-drariny ary indrindra ireo ala anaty faritra rovana ny antoerana. Tolérance zéro izay no lalantsaina entin'ireo tompony raikitra rehetra mampiatra ny lalàna. Ny rehetra ny valan-javaboary arovana nisan'ny misintona mpizahatany maro ny cirque rouge ao Mahajanga ao Maly. Araka ny fampitambavao dia fitaran'ny fandoroana fako teo amin'ny manodidina no nahatonga ny famaizana. Efa fantatra ny olona nandrehatra ilay afo. Nisokatra ny fanadihadiana mikasika ny velarany fahasimbana sy izay mety ho fahampotehana sy ny zava-nitranga marina. Afakely indray ity fitaovana iray ity raha jerena tampoka dia toy ireny fanaovana bronzage ireny. Tsy izany anefa fa fitaovana famonontena no volavolain'ny ONG iray atsy Suisse. 30 segondra monja dia miala ny ainao ary tsy maheno marary. Ary olona manana aretina tsy misy fanafany intsony no ekena anao izany ary misy alalana sy atrehany fianakaviana. Voilà des idées cadeaux qui changent pour illuminer mon quotidien. Waouh! Plus que celui-ci et tout est au complet. Si seulement... Parce que donner est tout simplement le geste le plus honorable. Des cadeaux surprises vous attendent. Quoi de mieux que cette période où les remises explosent jusqu'à 30% chez Batimax. Alors, rendez-vous chez Batimax, Anjar et Tsaralalan. Batimax, la qualité au meilleur prix. Namoy ny ainy no ny herisetra tafahoatra nataon'ny vadiny nandritry ny adin'izy ireo ny ramatoa iray tao Toamasina. Andeha ho arahintsika avy hatrany ny andindiny momba izay. Renim-pianakaviana iray 30 taona no maty novonoin'ny vatany noho ny resaka adiny vatany amin'ny dépôt 4e parcelle 2344 ny Toamasina. Araka nambarany ireo mpiaramonina dia ny alahady teo no efa raikitra ny ady tsy nahatetra ny olona izany satria efa matety pitranga ny toy ny alatsinaina nefa izany ka izao ny fara tamin'ny zava-dozy izao. Dia zaza ty zany nambaisana dia hoe zaza ty amin'izay nizaka tamin'ny mamany
hoe iny papany zany fa mama dia hoe zay zaho ny mama andeha raha andeha idaola sa anao zy miala akeo zaho zaza io tsy vita ragnoragno aminareo fa aloha za andeha nainga nidaola zaza io dia ity ndraiky le vehivavy ty nandeha nilefa mokany dia zaza io nandeha dia nindrena amin'ny marteau diavina marteau le vehivavy io dia tsy hitany dia avy takeo viavy io nandeha notany trano takeo dia izy amin'izay nikapokapoiny takeo viavy io dia nomaly amin'izay izy andro alatsinainy amin'izay izy trakana alatsinainy ariva. Namela Kamboty vao 12 taona monja ity renim-pianakaviana ity. Raha ny fitantarany dia tao anatiny amamondra iny tanteraka no nitrangany izao loza izao. Tsy dia mpamaly loatra ilay ramatoa matetika fa tamin'ny fotoana io izy dia tsy nazaka intsony ka dia namaly ny vadiny. Zavorapany vavaka tamlazy izy mamako hoe izy mamako izy mititsandragno longany fa izy mititsandragno longany fa mama mitady papanoko izy hoe zaho andeha idaola zaho fa tsy afaka mononona avy aketo e dia ozy ny anao izy mandeha akagny aha za koa andeha dia lasagna amizay za zavy nandeha takagny igny dia midorona zany lambany mamako mandeha lamony mamako dia lefa moko ny mamako dia mamako moko tsy dia mamaly anazy firy loatra fa tamin'ny lady igny sambany mba namaly mamako tamin'igny dia nitony mamako kakasy takely dia naratsaka izy ny zambo zaho tsy maintsy amaly valipaty igny izy nidadako hoe ozy hoe izy amaly valipaty igny dia andeha hianatra amizay za andro alatsinainy dia nateriny zareo dia ozy ny mamako hoe dia kamo matio izy tio izy gotenao dia tatio aozy dia lasagna amizay izy niverina dia izy niverina igny za nandeha nianatra dia zavy niverina takagny dia araka fahitako anazy zany za mbola tsy hitako moka nanombony raha ivolongany dia araka fahitako anazy zany mety efa zavy nravany tsy takagny efa mibolegna izy dia ka rehefa legna aby dia araka fahitako anazy mety efa nilambilamony dady izy dia toragna takoa dia nitopasany rano. Tonga tao amin'ny tokantranon'izy telo mianaka ny rain'ilay renim-pianakaviana ny alatsinainy ary indrisy fa vatana mangatsiaka sisa no hita tao. Fa fiakanjo zany zay latsinainy maraindraigny vao tonga teto nahita anazy izy fa raha teto dia moa dokotera ny BMF BH dia BMAS dia ny moa ny polisy dia any zava-mihita ny teto dia efa izy navadivady zany dokotera zany dia no nikostagna anazy takeo rehefa ny sary dia voasambotra ny polisy ny alatsinainy ariva ihany ilay raim-pianakaviana navandoza ary feo ampelatana ny polisy judisiaire ny rara. Mitaraina ireo mponina ao Toamasina faharoa no ny fisina orinasa lehibe izay mangeja sy milaza ho tompon'ny tany ao Amboakarivo izay jarin'izy ireo ho mifaningotra ny rotonta andeha hoarahintsika ny tato vaovao. Nitondra vaditany omaly ny fikambanan'ny vahoaka ny fanaraka tamin'ny premium amin'ny fananana sy fampiasana ny tany ao Amboakarivo Toamasina faharoa asaka akafasika ao amin'ny tany misy ny chantiern'izy ireo izay bodona orinasa lehibe iray milaza ho tompon'ny tany tsy tafiditra tao an-toerana nefa ity farany. Ty dity moa zany nisy ordonnance ty no entiko teto dia sainga natateraka an'izay nefa moa zany no ny fisian'ny mpitandro filaminana teo dia ny teny mpitandro filaminana fa toerana tsy azo idirana izy io dia tsika moa zany manaja ny lalàna misy ty koa lalàna no entiko teo kanefa n'izay moa zany le organisation misy hoe mbola tsy azo idirana io no mampitandro filaminana zareo dia nekena zany zay dia asaiko miverina le premium aloha zany zao. Nanamafy ireo mponina fa azy ireo ny tany izay misy ny tranony ny asa fivelomany sy ny fasandrazany. Zaho agnatin'ny fikambanana fipamazy tompon'ny tany nangatahany premium nandefa iraka ny fanjakagna avy tagny raha hagnano ramboleny anotra ny poro dia nagnano fandraharagna tamin'ny fipamany fikambanana fokon'olona ny premium dia vita ara-panjakagna zany fanagnany premium fipamany le tany amin'ny alalan'ny bifa amin'ny commune managna karatany ara-dalà ka tato afara ndraika misisika fogna hoe misy karana zany tompony milaza ho tompony tany io tany efa vita fandraharagna efa niasan'ny premium izy sy fefeny filatex akeo ka zay mahatonga ny fokon'olo aby akeo mivory aketo tsy magneky zay raha zay fa mila fahamarinana
milaza fa hoe any filatex le tany misy fitoriagna amin'ny tribunaly agny efa misy indiminy antsogna tagny filatex tsy avy ka zay fogna zany zay fifama lany fotoagnakagny ka kity izy hiasa zay ataon'ny premium efa nifagnarahagna amin'ny ara-panjakagna isakanany ty filatex ty fefeny taninay ka zany mavory olo maro akito tsy ekenay zany taninay fokon'olo aty omegna karana zany filatex zany karana milaza tompon'izy zany ka zany izy tsy ekenay ka raha mivoaka ny didy pitsaragna nefa fa milaza fa tsy anay le tany zay ne miala fa tsy avy filatex ty hiatrika tribunaly ia ka zany zavatra magaka nefa miditra ankeriny aty amin'ny taninay fogna izy ho an'ireo mponina ao Ambokarivo dia kolokolo avolenta mihitsy izao miatra amin'izy ireo izao mbaiko ny mpanambola no miatra eto amin'ny firenena zanadrazagna ela tamin'ny tanàna aty voalohany tena mampilahelo dia ny abus d'autorité misy complice avolenta ao antony raha nisy nataona ray aman-dreninay ireo le fimbama-reo dia zahay zanadrazana zay mipetraka eto vohidrazana tsy nanda koa ny hevitr'ireo fa hoe meotsika lalana fa hevitra avy amin'ny ray aman-drenitsika zahay manana titre tamin'ny 1923 ny titre omaly indray no hanindry ny titre tamin'ny razambenay tamin'ny 1923 samy orinasa manohana fanjakana na ny premium na ny Enelec zany fa avadika Enelec koa ma le resaka karana de tsy hain-tegna le resaka politique zay mahakolikoly avolenta azy io kolikoly avolenta mihitsy ny antony de tsotra teo le izy filatex vetivety eo lasa Enelec zao ndray ny hatramin'ny gendarme ty mahagaga anay fa hoe nahazo baiko tsy hampandehany le asa tsy mandeha tsy de olana fa le fiarahamonina aiza ho aiza ny mahampitandro filaminana ny mpitandro filaminana hoe tandroka hiaro ny vozona tsisy fiarovana ny vozona zany fa baiko ny mpanambola kolikoly avolenta mbola iverenako ihany Andriamatoa Filohajaina enao zay atao hoe zandry kely deraina zandry kely eo mba jereo zahay anjakany ireo mpanambola saotra tompo miantso ireo voakasik'izy raharaha izao ny sefokotany mba hifampiresaka andatabatra boribory satria tsisy tombontsoa ho azo amin'ny fanaovana barovo dia misy plan global zay lohany tamin'ny 75 tany hoe zone industrielle d'Ambokarivo tamin'ny fotoana zay avatra misary amin'ny izy moa amin'ny pont mainty jusqu'à tonga aty le izy tato moa zany dia nisy fifandirana zany izy ataoko hoe zay ngamba azoko lazaina azy misy fifandirana entre premium sy le filatex dia ato le fokon'olo dia raha tegna marina aminanjy zany dia tsy ho vita arabarofo zany fa tokony latabatra boribory ngamba fanatrena aminazy satria le ambompomoka tsy mitondra zavatra lavitra fa foy ihany karaha ndrio magnontany zany lo zavatra fantoko hatreto na fokon'olo ato na premium na filatex dia samby hitady le tombotsoany be sy ny maro raha fahitako ananjy aloha dia le misy ampanotanin-jare moa eto ato amin'ny premium ato dia misy koa tranon-jare mbadika ato zao mampijoron-jare aketo tegna marina laza ireo amponina ao Ambokarivo fa vonina ny ady hatramin'ny farany no fiarovana ny tanin'izy ireo izay lovana velan'ireo razambendy ny kiasany anao hetsika ny amin'ny kianjany 13 Meny mpiaro ny zony mpanjifa hetsika izay tsy nahazahoana lalana ary isy ny fandraisana andraikitra avy amin'ny mpitandro ny filaminana andeha ho arahintsika ny tady-baovao vola ravavy sy Tsirakoto Arsan
andray andraikitra manona ny etsika izay tanterahan'ny fikamanana mpiaro ny zonimpanjifa zakasaina tanterahana rapitso eny amin'ny kianja 13 Analakely ny mpitandro filaminana taorian'ny fivorian'ny OMC ny maraina teo dia nisy ny fanambarana iraisana izay nataon'ny tompona andraikitra avy amin'ny filohalinda ny polisy pirenena ary ny gendarmerie pirenena laza izy ireo fa tsy azo ekena ny fanakorontanana ary isy ny fepetra ho raisin'izy ireo ho fitandrona ny filaminana rahampitso eo anatrehan'ny fitaritana ny olona idina an-dalambe izay hita eny amin'ny haino manjery rehetra iny dia izay tompony mpitandro filaminana dia manambara etoana fa tsy anaiky ny fandikan-dalàna tsy anaiky ny fanakorontanana fa andray andraikitra ary ametraka hatrany ny tany tandalàna any Madagasikara. Izay koa dia vonona foana niaro ny vahoaka sy mifananana na dia eo ary ny fahasahiranana tsy vahaolana ny fandikan-dalàna tsy ho an'ny rehetrarehetra zany fa fiarovana rehetrarehetra ka manentana antsika rehetrarehetra mba samy andray andraikitra hiteny ny zavatra misy any amin'ny toerana misy anazy zany raha misy vaovao azonareo fa izay moa zany dia misy fipetra manokana efa ho raisinay mifandray amin'izay zavatra toe-javatra misy zay. Ny fikamanana mpiaro ny zon'ny mpanjifa izay nanamafy fa tsy emotra ary anatanteraka hatrany ny hetsika eny amin'ny 13 May Analakely na misy aza ny fanakana nataony eo anivon'ny préfecture de police ary fandraisana andraikitra tanterahany mpitandro filaminana hetsika izay nambarany mpitarika ny fikamanana mpiaro ny zon'ny mpanjifa fa atao ao anatin'ny filaminana ary entina hanairana ny mpitondra manoloana ny olana ara-tsosialy misy toy ny tsy fampindrano sy ny fiakaran'ny vidim-piainana izay mihazakazaka amin'izao fotoana izao. Mipetraka olana amin'ny tanàna maro eto Madagasikara ny tsy fahampindrano nanamafy androany ny mpiara-miombonantoka amin'ny ministeran'ny rano fidiovana sy fanadiovana fa noho ny fanohanana ny Madagasikara amin'ny fanatanterahana ireo tetikasa fanomezan-drano fisotro madio handeha raha itsika ny fanadiadiana momba izay vola ravoavy sy Tsirakotoarsan. Nanamafy ny fanohanana ny Madagasikara amin'ny fanatanterahana ireo tetikasa fanomezan-drano fisotro madio ny ponina ireo mpiara-miombonantoka arabola sy ara-teknika tao anatin'ny latabatra boribory izay niarahan'ny mpiara-miombonantoka sy ny ministeran'ny rano fidiovana sy fanadiovana androany. Ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana manokana dia nilaza fa anohy ny fanohanana ireo tetikasa mamaly ny filan'ny ponina momba ny rano. Le secteur de l'eau est un secteur très important et une priorité ici à Madagascar. Donc il était important effectivement d'organiser ce genre de rencontres pour que tout le monde puisse, chacun à son niveau, apporter son appui pour adresser cette question de manière pérenne. Et donc, il y a tellement de défis dans ce secteur qu'il faut aussi réfléchir sur les meilleures options. Donc, il y a la nécessité de répondre à l'urgence actuellement, parce qu'il faut donner de l'eau potable aux populations, en milieu rural, en milieu urbain aussi. Et donc ça à travers des petites actions de multiplication de forages, mais aussi il faudra penser à moyen et long terme. Et là je pense qu'il faut des solutions beaucoup plus adaptées et qui nécessitent une bonne planification. Nous avons des projets qui sont en cours pour lesquels nous avons des composantes en eau, notamment la construction de forages, de retenues d'eau. Mais nous avons aussi des projets qui sont en cours. Par exemple, nous avons le projet PICAS, qui est un projet de développement de l'agriculture et des zones de transformation. Et dans ce projet, nous prévoyons une composante dans le secteur de l'eau. Donc, le contenu de cette composante sera discuté avec le ministre en charge de l'eau pour voir comment on pourra intervenir de manière efficace. Ilaza kosa ny ministra ny rano fidiovana sy fanadiovana fa ankoatra ny fiara-miasa amin'ny mpiara-miombonantoka mahazatra dia ezaka ho tanterahana mba ahafahana manatsara ny fahazoan-drano fisotro madio ny fanamafisana ny fandraisan-jaran'ny sehatra tsy miankina. Misy ireo tetikasa lahara-pahamehana izay zana hamalina ny olana izay mitranga eto anatin'ny sehatry ny rano fisotro sy ny fadiovana ary ny fidiovana. Ka izany dia antsonan'ireto partenaire atsika ampisehoana reto no atao hoe tetikasa lahara-pahamehana satria hitanareo fa ny changement climatique ohatra dia miantraika be dia be amin'ny tsy fisiana rano amin'ny toerana rehetra, ny miena ny rotsakorana noho izany
misy tsy maintsy karazana adaptation tsy maintsy ataotsika taizana ny olona mba hitsitsy rano aloha zay aloha voalohany zay kely ananana atao zay ampiasana azy taizana koa tsika rehetra mba hay kolokolo ny tontolo iainana satria mifandray io raha simba ny ala miamaro foana ny dorotanety dia sahirana atsika no hanana loharano dia anisan'izany koa ny hoe mila manana dedikasa fitahirizana rano stockage d'eau moa zany na barrage de retenue reny no ahafantarany misehatra azy anatin'ny sehatry ny rano ka zany rehetra zany dia zahana hoe ahoana ny fomba hiampidirana ny sehatra tsy miankina izay manana misy ataontsika hoe potentiel lehibe ny secteur privé ao anatin'ny fampiroboroboana zany sehatra ny rano fisotro sy fanadiovana zany. Ny rano izay ny ala no ipoirany ary miantso ny tokony andraisan'ny rehetra ndraikitra manoloana ny fahasimban'ny tontolo iainana izay mitarika haitany sy tsy fahampin-drano ny eo anivon'ny ministeran'ny rano fidiovana sy fanadiovana. Nidina ifotony mijery ny vidin'entana teny Anosy ny tokony andraikitra avy eo amin'ny ministeran'ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra sy ny fanjifana niaraka tamin'ny tale jeneralny SPM Maomaly andeha arahintsika ny tadi-baovao eo amin'ny sariny Claudia Rasolson. Tsy misy ny fiakaran'ny vidin'ny vary eny amin'ny mpamogady eny Anosy raha ny fanamariana izay noety ny tale jeneralny SPM na ny State Procurement of Madagascar Omaly. Dia raha antsika mahita teo zany fa ny vary aty Anosy dia raha oharina amin'ny taona lasa dia tsy lafo ambany vidiny tsy miakatra zany ny vidim-bary zany hoe stabilisé zany ny vidim-vary dia araka ny entantsika teo koa dia mitosaka ny vary feno zany ny vary izany hoe amin'ity taona ity na vary na farany io na vary eto an-toerana tsy tokony misy mihitsy ny antony tsy ampy ny vary eto Madagasikara indrindra amin'izao vanim-potoana maitso ahatra zao. Dia zavatra hitantsika zany dia eo amin'ny manodidididina ny aty amin'ny mpamongady zany aty Anosy eo amin'ny 700 sy 700 sy 500 sy 500 eo ny kapoaka ny vary raha miala aty fotony aty Anosy. Ny zavatra hitanay koa teo dia ambany ary arariny aradrariny tokoa ny tombom-barotra alain'ireo mpamongadiny. Dia hitantsika eo zany mijerentsika indray rehefa avy eo ny any amin'ny mpanjajara hoe ahaiza marina ny fototra hiakarany io vary io ohatra raha hita eto zany dia tsy tokony mihoatra ny 500 sy 700 satria amin'ny 500 sy 500 eo zany ny vidim-bary raha miala aty amin'ny mpamongady aty Anosy. Ankoatry ny vidim-bary dia nojereny avy eo anivon'ny ministeran'ny fampiroboroboana ny indostria, ny varotra sy ny fanjifana ihany koa ireo entana ilaina amin'ny andavanandro. Ary tsy midina fetany zany midina fotsiny fa miaraka kosa reto délégation mafonja avy amin'ny fikambanany zon'ny mpanjifa misy flou izy ireo misy conseiller izy ireo. Ka zao zany ny antony misy ahitana ministeran'ny commerce sy ny consommation mihitsy hoe aiza marina ny fiakaran'ilay izy le entana, ahoana le fatran'le menaka, ahoana ny mikasika ny tsy fipetrahan'ny vidin'entana, ahoana ny facture, le traçabilité zany ny tadiavin'ny ministère mipetraka efa nampanao sensibilisation fahobe zay androany mitorapitso any ampiasany amin'ny ministère dia manomboka amin'ny herinandro kosa zay tompoka dia andray andraikitra feno ary mafia miatrika amin'ity fety farany taona ity mba tsy hisy mpanararaotra ka anao tsy andrifalavo ny mpanjifa. Araky ny toromarika ny ministry ny fampiroboroboana ny indostria, ny varotra sy ny fanjifana dia itoy hatrany ny fidinana eny an-tsena sy ny fitsirihana ataon'ireo tompon'andraikitra. Ilaina ny politika entina manarina ny toe-karena raha tiana handroso ny firenena raha ny fanehoan-kevitra nataon'ny filohan'ny vovonan'ny orinasa eto Madagasikara na ny groupement des entreprises de Madagascar nitondra ny fomba fijery ny lalàna mifehy ny teti-bolam-panjakana 2024 ihany koa moa ny tenany ny anjenjiny avy hatrany. Raha ohatra ka tiantsika hiverina amin'ny laoniny ny arikaren'ny firenena dia mila ny atao hoe politique de relance mahery vaika ny firenena ary io ngamba dia tiako ny milaza fa raha ohatra ka ianao miresaka hoe loi de finance 2022 hoe mahita soritra ao anatin'io loi de finance 2022 hoe ny siatran'ny bankina fa hoe tena politique de relance tokoa
no tena azo antenaina dia eto angamba dia somary malely ihany a milaza fa tsy izay ny fahitainay an'io loi de finance io a ary amin'ny lafiny sasany ary dia azo etrena fa hoe misy mesure vitsivitsy maromaro anisan'izany ny momban'ny zone franche izay au lieu de hoe ampitombo ny investissement ty amintsika amin'ny sehatry ny zone franche dia isy ataontsika hoe fisitahan'ny orinasa eo amin'ny zone franche ary mety hitady toerana any ivelany any izy satria ny loi de finance 2022 zany a dia milaza fa hoahena ny avantages fiscaux ho an'ny entreprise franche tsy ohatrany taloha itsony ary ray zay a faharoa mandeha koa lasaka fa hoe hofoanana ny lalàna momba ny zone franche amin'ny lafiny haba ary ho atao anatin'ny droit commun lay izy izany rehetrany a dia ho anay siatratsy miakina dia mampanahy anay satria araky ny fahitainan'ny fandehan'ny arikana amin'izao fotoana izao a tsy fepetra tahaka ny reny tokony ho raisina amin'izao fotoana izao a fa fepetra fampisetonana ny investissement na ny ivelany na ny eto an-toerana ary ny zavatra voizinay hatramin'izay dia ny hoe tokony ahena ny tahan'ny etra mba ampisarika investisseur avy any ivelany na eto an-toerana fa amin'ny vokany amin'ny ankapobeny a dia satria tonga le investisseur tombo ny vokatra dia tombo ihany koa ny etra raisiny fanjakana. Nitsidika ny distrikan'ny Moramanga ny ministry ny Jony sy ny toe-karena manga ny farany herinandro lasa teo nisy ny fihaonana tamin'ireo mpiantsehatra momba ny Jony tany an-toerana andeha arahintsika ny andindiny momba izay eo amin'ny sariny Vola Ravoafy sy Tsira Kotoarsan. Nanatanteraka dinikasa izay nentina nanazava ireo tombontsoa azo amin'ny fiompiana trondro ary nitanjona kendren'ny fitondram-panjakana eo amin'ny fampivoarana ny toe-karena manga. Ny ministra ny Jony sy ny toe-karena manga mahatanty tsy manao ratsy Pobert nandritry ny fandalovany tao Moramanga. Nisy ihany koa ny fidinana ifotony nijereny ireo dobo fiompiana trondro tao Moramanga niaraka tamin'ny député-ny Moramanga Dr Jobel Naloverzo. I Moramanga dia anisan'ireo distrika izay manana rano satria andalova ny renirano ny Mangoro ity toerana izay misy antsika ity zany ka nandalo teto zany tsika tsy vitany hoe nijery fotony ny zava-misy mahakasika ny fiompiana trondro izay misy eto Moramanga zany misy any Andriamatoa Andry izay anisany mitarika an'izany atao anatin'ny distrikan'ny Moramanga fa nandresy lahatra ihany koa ireo tompony andraikitra aty an-toerana misy ihany koa ireo mpandraharaha aty an-toerana ny mahazava-dehibe an'izany fiompiana trondro zany izay anisany composante na singa iray ao anatin'ilay toe-karena manga na ilay économie bleue zany satria raha tsy ahivina ny tanjon'ny ministera dia ny atonga an'izany toe-karena manga zany ho isan'ny kitro ifahara ny fampivoarana na ny fampiroborobo ny ara toe-karena eto Madagasikara ao anatiny fanajana ny tontolo iainana ao anatiny fampisina ny fifampitondrana tsara tantana na ny bonne gouvernance izany rehetrarehetra zany tombonao anay ato anatin'ny distrika Moramanga ny fandalovana Andriamatoa ministre ny Jono amin'izao fotoana zao miaraka amin'ireo teknisianina satria dia marina tokoa fa CAPRina anankiray azy azo lazaina fa tena mahavelona raha ny fanazavana noentiny teo ny makasika an'ity fiompiana trondro ity izy moa dia tena nidina teny fotony mihitsy ary nijery an'ireo mpamboly teo nanorotoro hoe inona ny tokony ho hatsaraina inona ny tokony ahafahana mifanampy mba tena hoe atratran'le tena hoe tena tanjona zany tena tratsarina mpiompy-trondro reo ka zava-dehibe ary mbola ho avy moa zany ny fanentanana ihany koa an'ireo vahoaka satria mety tsy ampy ane ny fanorotoroana sy ny fanentanana ao anatin'izy io ary zay ny angaviany any Andriamatoa ministra hoe ampio ny teknisianina mba tena hidina eny fotony mihitsy zany ary zay moa izy efa nampanantena fa mbola andeha ho any ambanivohitra lavidavitra kokoa izy hijery sy hanentana an'ireo tatsaha zany zay mety hoe iroso ao anatin'izay. Hita tamin'ity fitsidiana ity fa distrika azo ampiroboroboana ny sehatry ny Jony Moramanga noho ny fananany rano.
Nototosaina omaly tany Toamasina ny fifamindram-pintantanana teo amin'ny taleparitry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetry ny andro any amin'ny faritra Atsinanana vaovao sy ny tale mpisolo toerana. Nandray ny asa noho izany Andriamatotiana Théo Doris ary ao avy hatrany ny tady-baovao eo amin'ny sariny Maresaka Miray. Misandraka amin'ny sehatra maro ny fitanterana satria ahitana azy avokoa ny lafiny rehetra toy ny indostria, ny varotra, ny fiompiana sy ny fambolena, ny fizahantany. Manana ny toerany lehibe eo amin'ny fampiroboroboana ny toe-karena noho izany ny fitanterana araka ny navohitra ny taleparitry ny fitanterana sy ny famantarana ny toetry ny andro any amin'ny faritra Atsinanana nandritra ny fandraisana ny asany omaly. Raharaham-pahamehana voalohany ho azy ny fandaminana ny asan'ireo sehatra asa samihafa izay mivondrona ao amin'ny fitanterana. Laharam-pahamehana moa zany dia mizara roa lehibe raha manokana ny manokana, misy ny ao anatiny, zany hoe satria ny fitaterana sy ny famantarana toetrandro dia misy sampantsampana maro ao anatin'izany, misy organisme rattaché maromaro miara-miasa akaiky amin'ny fitaliavam-paritry ny fitaterana sy ny famantarana toetrandro ao anatin'izany, ohatra ny fitaterana antanety izay misy ny ATT, misy ny fitaterana bakabaka izay misy ny ACM, misy ny fitaterana an-dalamby, misy ny Madarel, dia misy ny fitaterana an-dranomamy, dia misy koa ny fitaterana an-dranomasina, izay tantany ny APNF. Ireo rehetrarehetra ireo dia miara-miasa akaiky amin'ny fitaliavam-paritry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetry ny andro. Ao anatin'izay koa ny servisy ny météorologie sy ny climatologie izay ao anatin'ny fitaliavam-paritra ka fandaminana ny synergie na ny fifandraisan'ireo asa rehetrarehetra ireo ato anatin'ny fitaliavam-paritra no anisan'ny tanjona goavana voalohany satria mifameno ireo asa ireo. Mafisina ihany koa ny fiara-miasa amin'ireo orinasa sy sehatra asa tsy miankina izay misehatra amin'ny lafin'ny fitanterana sy ny famantarana ny toetry ny andro. Fiara-miasa mametrana fiara-miasa matotra sy matanjaka miaraka amin'ireo orinasa miankina amin'ny fanjakana, sala munisipaty, ny MTSL sy ny SNMC. Dia fiara-miasa amin'ireo orinasa izay misehatra amin'ny fitaterana reny kompagnie maritime rehetrarehetra eto an-tanàna reny, dia ny fikambanan'ny mpitatitra rehetrarehetra na ny antanety na ny anaty rano, dia ny auto-école koa anatin'ny fiara-miasa koa dia fametrahana sy fanendrana ny fiara-miasa amin'ireny vondron'olona be dia be izay misehatra amin'ny fandrarana ny fitaterana ireny. Dia ao anatin'izany koa ny toetry ny andro, famantarana toetry ny andro satria ny asa fitaterana araka ny efa niteneniko tamin'ny kabarina tamin'ny dia miankina lehibe amin'ny resaka famantarana ny toetry ny andro. Tao anatin'ny firalahiana tanteraka no nizoran'ny lanonana fifandram-pahefana teo amin'ny taleparitry ny fitanterana sy famantarana ny toetry ny andro faritra Atsinanana sy ny talempisolo toerana. Ity farana izay nakasitrahana tokoa no ny fahaizany nandrindra ny asany tsy fitalevam-paritra ity na dia teo aza ireo olana samihafa izay no sedrainy. Nisalotra fanamiana vaovao miaraka amin'ny marika vita malagasy ny COSFA baolina kitra manomboka amin'ity taom-pilalaovana ity. Omaly Tolakandro no nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy ireo fanamiana vaovao izay hosalohan'ny COSFA. Andeha hoarahintsika Norbert Kotomalala. Nisalotra fanamiana vaovao mitondra ny marika on mode ny COSFA sampana baolina kitra mandritra ity taom-pilalaovana ity. Omaly no naseho tamin'ny fomba ofisialy tetsy amin'ny CMS Soanerana ny fanamiana entin'ny COSFA miatrika faninanana na ho an'ny mpilalao na ho an'ny staff teknika. Ny fanamiana mena on mode no anaovan'ny COSFA rehefa mandray lalao izy ireo. Ny mavo kosa rehefa ivoaka anafika iverana Antananarivo. Ny maitso sy ny fotsy kosa no ampiasaina amin'ny fanazarantena sy ny fanafanam-batana. Séance photo sady mandeha défilé. Ho an'ny ekipan'ny miaramila dia ny fanomezan-danja ny marika vokarin'ny orinasa malagasy no antony safidianany on mode. Io dia vokatry ny fiaraha-miasan'ny COSFA sy ny CP Consulting ary santatra mahavarany ihany zany zao fiaraha-miasa amin'ny société on mode zao. Ireo fitaovana ireo aloha dia efa tonga dia azo haingana hiatrehana ty taom-pilalaovana raika amby roapolo sy roa arivo, roa amby roapolo sy roa arivo. Ary eo amin'ny fampitaovana izay lafin'izay fa zay dia mivelatra amin'ny fiaraha-miasa rehetra mba hiteraka fampandrosoana tanteraka ho amin'ny baolina kitra, tsy ho an'ny COSFA rehetrarehetra ihany fa ho an'ny
olona kitra malagasy ihany mihitsy. Tetsakilan'izay dia mirehireny on mode ampiakanjon'ny Kosfa izay anisan'ny kliba manana ny maha izy azy eto Madagasikara. Inona fa anambana sy hitondra vokatra tsara ho an'ny Kosfa amin'ity taom-pilalaovana ity ny fiarahany amin'ny on mode. Oui, dans la salle Kosfa, tsisy dia hoe zavatra endrasana ahoana fa voalohany indrindra dia ny fanohana. Zareo manohana ny on mode en tant que hoe entreprise tanora malagasy. Izay ihany koa mahafinaritra anay on mode sportswear konteneniko teo tsy atao ambanin-javatra ny relation fiara-miasa entre ny équipe locale. Mandritry ny herintaona ny contrat anay fa en fait araky ny tenen'ny responsable ny Kosfa teo afaka renovelena le zarym-bola maro ny zavatra mety iara-miasa sy fanosehana ny anatin'ny tontolon'ny sport. Ny on mode ny fotony nanomboana azy fa en fait efa manomboka mivelatra asika makany amin'ny discipline maro amin'izao. Nampahafantarina nandritra ity fotoana ity ihany koa ny fiara-miasa amin'ny Odex Intatsa sy ny ACP Consulting. Haritra herintaona azo afozina ny fanaraha-piara-miasa eo amin'ny Kosfa sy ny on mode ary inona fa sampana 12 no misy ny taranja fanatanjahantena eo anivon'ny Kosfa. Aorianan'ny fiadina ho tompon-daka ny top 20 dia roso amin'ny fiadinany amboaran'ny filoha ny malagasy rugby hoy Andriamatoa Marcel Rakotomalala fanazavana eo amin'ny sariny Norbert Rakotomalala. Any amin'ny farany volana febroary 2024 no everina ho vita ny fandaharam-potoana rehetra eo amin'ny faninanana ho an'ny Fédération Malagasy ny taranja baolina lavalava. Aorian'ny fiadinany tompon-daka ny top 20 dia roso amin'ny fiadinany amboaran'ny filoham-pirenena ny malagasy rugby. Tena marina moa zany dia prévu hoe vita amin'ny 19 décembre ity zany ny finale ny champion de Madagascar 2020 dia vita zay dia miditra amin'ny coupe du président zany 2020 koa zany amin'ny janvier mi-janvier mihitsy zany ny ao anatin'ny fandaharam-potoana dia mety retina hoe amin'ny 13 février ny finale ny coupe du président. Zay zany mbola eo amin'le resaka coupe du président zany mbola io sady fampiresahana amin'ny président satria izy koa moa ny anina fa efa misy ihany zany ny volavola fandaharam-potoana sy volavola ana teknika rehefa nomany teknisiana fa aloha rehefa tonga mihitsy le anina zay vao mamoaka zay hoe zao le mandray anjara zao ny règlement de compétition aminay coupe du président. Mikasika ireo filevana andray anjara kosa dia efa eo am-pandaminana ny amin'izany ny malagasy rugby hoy Marcel Rakotomalala hatrany. Any mafedinany amboaran'ny filoham-pirenena azy dia iankina betsaka amin'ny fiadinan'ny repoblika ny fanatanterahana sy ny fanandaminana isa-tokony. Sendriary ny fampalalam-baoantsika tamin'ity hariva ity. Misaotranao foana manaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa Charmel Beauté Tsepasapito nanao ny taovolo sy ny tarehako indray androany dia mametraka ny veloma mandra-piona indray. Ho anao koa mandalo eto amintsika zao fiofanana tongava raha tia maty anina afa mihitsy ny olona nio fa mankasitraka ny ho aviko nanolotra anao teo ny vaovao.